Accord FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Tody avy aiza? Nosoratany Haingon'ny Fitia. Nofy. Lila. Ary Liva. Ary Vony. Lin Rakotoarisoa. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Rafy. Andro faharoa. Oadray le ty e! Sao dia heverinao fa tokony voatabia ary ny moto ka ohatran'ny tsy miambatra ery ianao miady varotra aminy. Ndana mahazo any e! Dia ahoana valy? Ah! Rija, izao fotsiny e! Re, ary lasa misera ny tompoko angaha tsika? Nga ity e! Atao daholo izay azo atao rehetra ahitana an-dRavola. Ankoatra ny mangalatra. Sa ahoana hoy nareo? Mety ka! Fa mba mety ihany ve nefa e? Mety ihany aloha hatreto e! Mividy an'ilay an'ilay olona tapaka sy maika vola be ireny dia hakana tombony e! Ahazoana avo telo heny farafahakeliny. Zany a! Indraindray ary rehefa hitako mbola tsaratsara sy doraintsa tsara ny piesy dia akako an'ilay efa niady be ireny. Mbola seran-tokana koa izany. Hum, miketrika nareo ka. Mety hivadika ho fivarotana inona indray izany izao ny tranombarotra tsinjo? Hum, mbola miketrika mihitsy aho io e. Raha mety ity tapany ity e. Hum. Dia mety hanao piesipiesy raikitra na bonoka mihitsy aho amin'itony. Sady misy bandy akama milay be izay any Toamasina any. Fa ahoana e? Tsy mandamina angaha tony sa inona no mampiomehy an'i Valy? Hatreto mantsy aloha mety dia tiako raiketina. Sa mety hoe amin'ny voalohany ihany ve? Aa! Maka sary an-tsaina sady an'io tranombarotrareo io va ka? Aiza e! Nga hita e! Atao daholo rehefa mahasoa e! Jereo tsara a! Tamin'ny voalohany charbon, avy eo épicerie. Niova ho boutique akanjo. Zao moa dia efa quincaillerie. Dia mbola hiova inona indray? Possible mbola hanao café sy mofo koa ary aho rehefa tsy mandeha ity sery ity. Aza taitra ianao. Eny e, fa zao ry Valy a. Raha tena te hahomby amin'ny zavatra iray an, dia aza manao andrakandrana izany fa tena ataovy. Raha hitanao fa varotra no mety aminao an, dia aza andrakandramana daholo re sy ry fa mitadiava iray izay hifotorana dia Atao izay hampandeha azy, izay fotsiny. Ka le izy ange mety daholo amin'ny voalohany e! Saingy rehefa mandeha mandeha dia mivadika ny rasa. Ka jereo izay tena filan'ny manodidina satria ry zareo nanjifa e! Ny varotra koa tsy voatery izay mety amin'ny hafa dia voatery hety aminao. Tsy azo atao hataitairana fa mila faharetana ry valy a! Ze raha hitanao fa mety aloha ifotorana. Izay mamaly ny filan'ny manodidina sy mety aminao. Eny ary e! Dinihana izay fa misaotra amin'ny torohevitra. Fa mahafinaritra valy le miketrika a! Tsy maintsy mitady ho an'ny taranako aho valy a! Tsy tiako ny vady aman-janako hiafiafy. Marina izany. Tokony ohatr'izany daholo ny toe-tsain'ny lehilahy rehetra. Mitady mandrakariva an'izay hahasoa sy hahatsara ny vady aman-janany. Ka zay mantsy hoa, tsy manana afa-tsy ireo ange aho e! Tsy maintsy miketrika sy miasa mafy ohatran'ny boto aho anio hitsinjovako ny taranako any aoriana. Ary hono aloha e! Fa avy niasa angaha tsika izany? Eh! Mody hatory kely haka aina aloha fa tena reraka be ko. Mazotoa e! Fa zao marina valy e! Oui? Sao dia mazoto hampiasa vola aloha valy e! Tetika milay be azo antoka azahoana vola izany e! Izany? Euh, aha. Aleo aloha hilamina fa tsy dia samy risque loatra ohatranao ary valy a! Ohatray letia e! Za ve dia hanajabaka anareo e! Mahery loatra ny rano ataonao ny koba izany, mahery loatra ny afo izany, mahery loatra ny koba izany, nobatana sahady ve? Io ve tsy mbola manta? Zao ny fanaovana azy mba hahatsara be ny tsirony, arotsaka anaty vilany ny koba aina iray fonosana 35 grama, arotsaka ny rano iray vera, aroharoana tsara hifangaro, apetraka eo ambony afo malefaka, aroharoana tsy mijanona, rehefa mangotra tokana, dimy minitra aorian'izay dia bataina fa masaka. Maty ny zanako satria nanomboka ny fahenim-bolany dia efa nomeko kobaina foana. Hoe tsara be ny kobaina namboarin'i Neny, nenaha mbola mpino. Kobaina be otrikaina, mampatanjaka, mampatsilo saina, mahasalama. Ah! Aoka izay aloha fa sao dia lany data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! Io amizay ry le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana, ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data sady izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Deconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pour cent raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxis na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie! Vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady maloatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Inona ny laoka ao? Ka izay ny amborona laoka ao anao. Ohatray. Vary mitaingina ao. Sady nataoko sosoa fa raika poaka sy tapany fotsiny e. Efa tsisy laoka ihany ko. Zany ve tsy vary tsaka? Raha tsy maharary koa kiletra vary soa. Izay no izy ko. Tsy lety e. Mandreraka koa rangahy zany a. Zany ve dia mba rariny? Rariny izany rehefa tsy mampidi-bola enao. Fa enao zany tsy mba hikaroka mihitsy rehefa tsy mitondra kely ah! Hivoretaka hiandry ahy eto fotsiny fa tsy mba handray andraikitra. Raha tsy nitady aho tsy nihinana ianao na io vary io ary e! Rehefa tsy hihinana mijanona fa aza minanana any eo e! Tamin'ny atoandro ianao anao tovolahy mahita fotsim-bary ohatrin'inona no tenenina hoe any sao ilaofana amin'ny rivo io laoka io k'izao vao hoe hoy aho oui. Ka hoe aza manao ny ampitsoko. Izay izany? Ary aza mitabataba moa fa marary ny lohako e. Fa ny lohanao angaha moa tsy marary foana e? Humm. Tokony soloina mihitsy angamba fa miasa loatra dia mitady ho harafisina. Audio! Audio! Ah, eh, eo, eo afeno haingana fa zany sahotra. Inona ny afenina? Io vary io e. Ravaka! Mandroso akia. Ao aloha fa ataoko ato ity. Ah, ity rano ity no mody ataingina eto. Ah, zoky vavy marina. Mila miresaka mihitsy isika e. Soa ianao fa ato. Anaty inona indray hono ranabavy? Mbola tsy tonga aty angaha ry Tsinjo? Hum, za ary ohatran'ny mbola tsy natazatazana azy mivady teo mihitsy an. Hay hanatitra resaka tsy hihinan-kanina indray. Sao dia atao amin'ny fotoana manaraka ary izany fa tsy izany mihitsy aloha izao no manahirana anay a! Aleo resahana sy ifanazavana androany mihitsy ry Miarana, amin'izay tsy hanakotabanareo an'i Nenitoa isak'izay mahatsiaro any. Ka ny manahirana anay mivady anie izao tsy ahitana vola hampisakafoanana ny zanakay efa tsy nihinan-kana hatramin'ny alina fa tsy izany mihitsy e! Hatry ny alina? Hum. Dia tsy nisy atoko nandraisana nareo alina? Hatramin'izao fa angaha vitan'izany e! Rano mafana nasiana siramamy no nomena azy efatra mianadahy kely no entiny natory. Ah! Nitady ihany aho saingy na tapa-kapoaka aza tsy hita hatramin'izao. Mbola rano nafanaina koa io mitaingina io izao. O ry izy mivady a! Dia mandry ery izany ny sainareo e! Zazakely ireny dia nampatoriana tamin'izao dia mbola tsy nomena akory na hanina maraina aza. Dia ny atoandro koa hatramin'izao mbola tsy nihinana. Ka tsy misy ary ko inona moa no atao? Tena mampijaly zaza nareo ka! Maninona izao raha mba nankany an-trano? E manahirana izany ry Salohy a! Any foana kosa ve e? Hitako. Rija efa koboko manomboka leo ihany koa nefa mateti-piavy loatra e! Humm, tsy misy an'izany fa zazakely ireny ve dia ho vita fotsiny ny mijery azy eo e! Raha tsy nisy an'ireo zaza ireo indray, tsisy niraharahiako an'izany mihitsy. Aa! Andeha haka vary andrahoinareo vetivety aho aloha. Asaivo miandry eo Tsinjo raha tonga eo fa vetivety aho. Humm, ay izay ilay tany tsy nanana fiainana an'ilay vary an! Jess, mba ampiasaina hoa ny coco indraindray. Tonga dia atao rahampitso izay omeny any e. Raha ny fahafantarako ny fomban'izy iny ary mety hahatonga hatramin'ny afaka ampitso atoandro mihitsy. Azo antoka io izany no tena marina e! Aiza indray nareo ny hahita ohatran'izany hoe tsy miasa tsy maninona nefa mahazo vola? Fa le vola ho ampiasainay ao araka an'le voalazan'i Sito io nga tsy nisasarana? Tsy laviko izany rangahy ty e! Saingy apetraho fotsiny ato ary ny vola ampiasainareo raha hitombo. Mametraka vola any amin'ny banky ianao a, ohatrinona ny tombony azonao amin'ny fampihodinana ny volanao? Firy isan-jato no omeny anao? Aa, ny tianao hahatongavana vantanina ry Tsinjo fa aza miolakolaka eo a! Eny hoa, sady mbola hivoaka kely koa izay mivady avy eo ko. Ka hoy aho hoe, maninona raha mampiasa vola ao nareo? Izany vola hividianana fiara izany fotsiny no ampidirinareo ao, dia afaka roa volana dia efa azahoana ohatrinona? Fotsiny? Efa tafatafa mihitsy raha zao dahy zany a! 25 tapitrisa avy ny hoe fotsiny? Hein! Vao mitady lalana hatafa fa tsy izany kosa e! Fotsiny izany raha oharina amin'ny tombony ho azonareo afaka fotoana fohy. Saingy amin'izay fotoana izay kosa mba hisasahana ny tombony e! Nareo no nampiasa ny vola, za no nahita ny ketrika. Dia tsy haiko aloha izay hevitr'i Rija fa raha za dia tsy ho voarebirebinao amin'izany mihitsy e! Zay indray bafs! Nareo ve tsy te ho tafa e? Aleo ry tsinjo ny hatsembohan'ny tavanay ihany ny nananay sy hatafanay fa tsy ho fampitaham-bahoaka ankolaka rehetra izao ah! Matokia nareo aho ah fa tsy. Hum, zao e! Raha handresy lahatra anay hampiditra vola amin'izany ny anton-dia mivaly ah! Ho reraka eo fotsiny nareo fa zay aloha tsy ho azonao amin'izany e! Mizara soa ho anareo ange za e! Hum! Misaotra betsaka ry Tsinjo fa ny mahasoa anao tsy voatery hahasoa anay a! Hum! Afaka mandeha amin'izay ve izay e? Sa mbola misy ankoatr'izay? Eritrereto ihany e! Hitanareo ny varavarako raha misy fivoahan-kevitra. Ndao haingana sao ilaozan'ny olona eo fa tsy. Sa mbola hisolo akanjo ianao? Oh! Za moa efa ela no vita fa ny anadahinao ange no nataraiky ahy teto e! Azoko harena koa ny hahafaty an'ireny. Ny vavanao kosa na zany aza e! Zay fa andrasako any ambany ianao. Mandana tonga dia maka taxi fa ity koa ny trano e. Ah, rallah! Le ty zany dia efa tavoahangy toaka mandehandeha mihitsy. Inona no idiran'ny lalina amin'izany e? Izay hahasoa ny fiainan'lah atao. Ka tsy maintsy izay hahasoa ahy mihitsy moa fa tsy an'lako. Ka izay mihitsy. Dia ny an'ahy izay idirana sy tsikeraina lava izao, efa lehibe dia samia manao ny fiainana. Raha mbola eto an-tanàna foana lty elah no manakorotana isak'izay mamon'ny ranomaimbon'ny lava ihany zahay tsy maintsy miteny ah! Raha mbola aty aminay koa ny vady aman-janak'elah no mitakarina any na rehefa lany lahy amin'ny toaka ny vola. Hum! Fa mba nafoy inona ho an'ny vady aman-janako hono nareo hatramin'izay e? Raha i Salohy mivady no miteny an'izany dia manaiky aho. Fadry! Fa vola baoritra angaha ireny vola anipazana any goûter an-janak'ialahy isaky ny mihetsika ireny? Mba manao izay efa koa fa antanio ny vadin'lah. He! Olona poketra avy eo ko mody be vavy eo. Hay kosa! Dia miomàna fa tsy hahita aty amiko intsony ny lisa indray izany. Tsy tsaroako loatra izay hitako tany amin'lah. Eny hoa fa dia hifampitazana eto isika raha izany ko. Asaivo mitononatonona any amiko any ange ny vadin'lah anaovako azy e. Lisa moa tsy mila olona fa mahavita tenako e! Manana ny ampy. Zay lty mandany andro mitady vola hamelomana ny vady aman-janaka sy hanatsaratsarana ny fiainana a! Tsy any amin'ny bar ny toeram-piasanay. Aleo andehanako fa tsy handany rora amin'lah eto aho. Tsika koa aloha mbola hifampihinana tsara fa ataovy ny faneva dia vanary tsinjo a! Sao dia adino lah fa zokin'ny lah ny ahy e! Ka rehefa tsy mahay manaja ny tenan'lah letsy elah dia aza midongy fanajana ohatran'io a! Elah zoky natao ho fitaratra indray no mitondra korontana lava eto an-tanàna eto. Ka ze tiako io rangaha a! Katsaka anaty lapoaly io fa ze tsy mataty mipitsika. Anareo ngaha ty? Lova navelan'ny raiko ho ahy ty, mbola za no mandidy eto, ary tsy misy n'iza n'iza afaka hiteny ahy amin'izany. Eny ary ko! Dia tohizo foana re! Kobaina be otrikaina, mampatanjaka, mampatsilo saina, mahasalama. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Tody avy aiza? Nosoratan'i Haingo Fitia. Nofy. Lila. Ary Liva. Ary Vony. Lin Rakotoarisoa. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi.